Saint-Esprit, je viens dans la louange, les yeux fermés, doucement t'adorer. Tu remplis ce lieu de ta présence, nos cœurs arides ont besoin de sentir. Ô Saint-Esprit, je viens dans la louange, les yeux fermés, doucement t'adorer. Tu remplis ce lieu de ta présence, nos cœurs arides ont besoin de sentir. Brûler encore, tout comme au premier jour, quand dans ta grâce tu nous as secourus, nous pardonnant dans ton immense amour, purifié par le sang de Jésus. Ô Saint-Esprit, je viens dans la louange te demander de venir en ce lieu. Je tends mes mains, j'ai soif de ta puissance. Viens, Esprit Saint, oui, viens, Esprit de Dieu. Ô Saint-Esprit, je viens dans la louange te demander de venir en ce lieu. Je tends mes mains, j'ai soif de ta puissance. Viens, Esprit Saint, oui, viens, Esprit de Dieu. Saisis nos mains, faibles et languissantes. Ô Saint-Esprit, rallume le feu. Ton feu ardent, voilà ce qu'il nous manque pour que ta gloire resplendisse en ce lieu. Saisis nos mains, faibles et languissantes. Ô Saint-Esprit, rallume le feu. Ton feu ardent, voilà ce qu'il nous manque pour que ta gloire resplendisse en ce lieu. Ô Saint-Esprit, on vient dans la louange, se repentant là où nous sommes tombés. Ô Saint-Esprit, pardonne nos offenses, qu'on te laisse toujours, Saint-Esprit, diriger. Ô Saint-Esprit, on vient dans la louange, se repentant là où nous sommes tombés. Ô Saint-Esprit, pardonne nos offenses, qu'on te laisse toujours, Saint-Esprit, diriger. Qu'on te laisse toujours, Saint-Esprit, diriger. Qu'on te laisse toujours, Saint-Esprit, diriger. Ry mpanota aza mandà, Jeso miantso ka miova, mba manatona Azy izao, Izy hamonjy. lanitra. Indro Jesosy, Izy no ao, aiza no hisy anao? Dia hiahy faly anao no tsy mandroso faingan'izao dia tapaho ny hevitrao ka miova hatrizao. Eny izao ny lanitra ry mpirenireny lavitra. Indro Jesosy, Izy no ao, aiza no hisy anao? Miverena rehatrizao ka mandraraty ny andronao fa ny adio tsy mba tsilao ka mba modia izao. Eny izao ny lanitra, ry mpirenireny lavitra. Indro Jesosy, Izy no ao, aiza no hisy anao. Aleloia, aleloia, aleloia. Mbola faly miarahaba anareo eran-tany aho anio an! Anio alakamisy faha 30 ny volana avril 2026. Ry hava-malala ao amin'ny Tompo, ny hirantsika teo an, dia miantso ny Fanahy Masina isika. Aleloia! Ny Fanahy Masina dia tsara indrindra ary lehibe indrindra. Izy no Raintsika. Izy no Raintsika ary mahagaga ny Fanahin'ny Ray. Aleloia, aleloia. Tsara ny Fanahy Masina. Izy no Tompon'ny tompo, Izy no Mpanjakan'ny mpanjaka, Izy ihany no Jesosy, Izy ihany koa no Andriamanitra. Izy ilay nanomba tambonin'ny rano. Isaorantsika Azy lehibe ny amin'ny fitiavany antsika sy ny fikarakarany antsika mandrakariva. Amen. Isaorantsika ny Tompo koa ny hira faharoa amin'ny teny gasy dia manambara ny amin'ny mpanota, ô ry mpanota, ny raha teo dia manambara ny amin'ny ny amin'ny titre teo dia hoe ô ry mpanota aza mandà. Itsika impiry moa tsika no mandà, mandà an'Andriamanitra. Rehefa ohatra isika ka tsy mankatò an'Andriamanitra na zavatra kely fotsiny ara dia efa anisany mandà an'Andriamanitra izany. Ry havana mila tsika mitandrina mafy satria ny tsy fankatoavantsika an'Azy, ny zavatra kely ray amin'ny fiainantsika izay tsy arahantsika raha tenenin'ny Tompo amintsika dia efa fandavana an'Andriamanitra izany ka mila tsika tena mitandrina mafy tompoko satria tia antsika ny Tompo Andriamanitra matoa isika mbola velon'aina matoa isika mbola toy izao. Hivavaka aloha isika hiantso ny Fanahy Masina izay efa tamin'ny hira teo an, fa ho antsointsika Izy an, hameno ny toerana manodidina anao an, ary koa hameno anao indrindra indrindra mba hampisokatra ny masom-panahinao mba handraisanao teny avy amin'ny Fanahy Masina mba hahafahanao mivavaka ihany koa, tena mandraisa anjara tompoko, izay ny eto amin'ny ho avy Jesosy, mila mandray anjara, tsy mitazatazana fotsiny fa mila mandray anjara raha te hiditra any an-danitra ianao, raha te hiditra any an-danitra ianao dia mila ianao tena hoe ianao mihitsy no miantso an'i Tompo ihany koa satria izay no ilain'i Jesosy, izay no ilain'i Jesosy an, ianao mihitsy koa no mila mitady Azy bebe kokoa. Ry havana hivavaka isika satria ho soa anao izany, ho soa anao raha rehefa ohatra ka manatona ny Tompo ianao. Ka hivavaka tsika tompoko a, ametsahantsika ametrahantsika zao fotoana zao natrehan'i Jesosy Tompo a, ataovy ny vavakanao a, atsovy ny Tompo a, amin'izay toerana misy anao any a, atsovy ny Fanahy Masina a, Izy anie hiditra an-tsehatra koa amin'ny fiainanao any a, ary hihaino anao anie Jesosy a, rehefa tena mitady an'Azy fatratra tokoa ianao. Vavaka tsika tompoko. hiantso an'ilay Tompo Andriamanitra antsika ary hiditra ao amin'ny toerana masina isika izao an! Aoka isika tsy hierikerika intsony an! Adinoy ny zavatra manodidina anao, adinoy! Aza avela misy manelingelina anao an rehefa hihaona amin'ny Tompo ianao an! Satria fanjakan'ny lanitra no tanjontsika, hiditra any an-danitra no tanjontsika ka aza avela misy hanelingelina anao mihitsy an rehefa ohatra ka mihaona amin'i Jesosy satria izay no mahafaly an'ny Tompo. Tsy azo ataontsika ny mierikerika ao anatin'ny fiainana izao tontolo izao an, nefa ny isika hanatona an'Andriamanitra, tsy mety izany, tsy henointsika ny Tompo raha ohatra ka mierikerika isika. Hivavaka tsika Tompo hiantso an'i Jesosy an, ilay malalantsika. Jesosy Tompo ô, misaotra mankasitraka Anao. Misaotra Jesosy satria Ianao no malalanay. Ianao no Andriamanitray, Ianao no Tompon'ny tompo sy Mpanjakan'ny mpanjaka. Ianao Jesosy no mihazona izao rehetra izao. Ianao irery ihany no mitana ny fofonainay Jesosy ô. Ka misaotra Anao zay Jesosy satria mbola afaka zay Jesosy a mivory amin'izao andro alina izao. Mbola afaka zay Jesosy a miantso ny anaranao. Tompo malala ô mangataka ny fanatrehanao. Aoka Ianao Jesosy hiditra an-tsehatra amin'ny toerana misy anay tsirairay avy. Aoka Ianao Jesosy hihaino ny vavaka anay tsirairay avy. Mila Anao izay Tompo ô amin'izao ora sy fotoana izao. Aoka Ianao Jesosy an hamaly anay tsirairay avy. Mitongava Jesosy an. Aoka Ianao hiondrika hijery anay zanakao Jesosy an amin'izao fotoana izao Jesosy. Na oviana na oviana Jesosy an no hiantsoanay Anao Jesosy. Ka mangataka ny fanatrehanao Jesosy satria Ianao no Andriamanitray. Ianao irery ihany Tompo ô, ilay Tompon'ny tompo sy Mpanjakan'ny mpanjaka. Ianao ilay Yeshua Mashiah. Ianao Jesosy ilay efa tonga tety ary ho avy Ianao hampiakatra anay Jesosy a. Ka manasa Anao izay Jesosy a amin'izao andro alina izao. Tompo malala ô mangataka ihany koa ny Fanahy Masinao. Aoka Ianao Fanahy Masina hiasa aminay tsirairay avy. Ampianaro izay Fanahy Masina. Avaozy izay Fanahy Masina. Aoka Ianao hiditra an-tsehatra amin'ny fiainanay tsirairay avy, satria Ianao mihitsy no Andriamanitra Fanahy Masina, ka mila Anao izahay, hanavao anay, hampianatra anay, hikarakara anay eto Fanahy Masina ô. Mba tsy hiala maina eto izahay rehefa vita izao fotoana izao, fa ho faly ny fo sy fanahinay satria nihaona taminao Jesosy ny fanahinay ary nahazo sakafo Jesosy ny fanahinay ka mangataka aminao Jesosy aoka ny ranao Jesosy a no handrakotra Jesosy a anay tsirairay avy satria Tompo ô ny fahavalo dia tsy faly aminay ka mangataka Tompo ô ny ranao handrakotra anay tsirairay avy ary mangataka koa Jesosy a ny herin'ny fanahinao mangataka Jesosy a ny hery avy aminao Jesosy a satria Tompo ô ianao no efa niteny hoe roahy ny devoly Ka amin'ny anaranao Jesosy avy any Nazareta no andidianay sy andohanay ny asa maty satana rehetra, zana-tsipìka izay mitady halefa ny hanelingelina anay dia foudroyena amin'ny ranao izany Jesosy ivelan-davaky ny helo izany, miala ny asa maty satana rehetra, ny devoly Belzeboba, devoly mpampiady, devoly mpanimba tokantrano, devoly mpandrava ny asan'Andriamanitra dia foudroyena amin'ny ran'i Jesosy izany ary etsipiny an-davaky ny helo miala ianareo, miala koa ny devoly Losifera. Dorana amin'ny ran'i Jesosy an-davaky ny helo ny plasinao Losifera tsy manan-kery tsy manam-pahefana miala amin'ny ankohonanay miala amin'ny tenanay miala amin'ny toerana misy anay dorana amin'ny ran'i Jesosy ravana amin'ny ran'i Jesosy efa resy ianao efa resy ianao an-davaky ny helo ny plasinao tsy manan-kery tsy manam-pahefana miala koa ny devoly ravin-drano foudroyena amin'ny ran'i Jesosy potipotehina amin'ny ran'i Jesosy ravaravana amin'ny ran'i Jesosy efa resy ianareo davaky ny helo ny plasinao ny ran'i Jesosy avy any Nazareta miala ianareo miala koa ny devolin'i Jezebela Miala eto ny forongonao, eto ny entanao, miala ny tokantranonay, miala ny tenanay, fodoraina amin'ny ran'i Jesosy ianao, ravaravana amin'ny ran'i Jesosy, tsy manan-kery anefa fa resy ianao, ravaky ny hery ny plasinao ry Jezebela, miala ianao, miala koa ny devoly mpitondra aretina rehetra, dorana amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, miala amin'ny tenanay, miala amin'ny ankohonanay, miala amin'ny zanaky ny Tompo koa izay manatrika ato, fodoraina amin'ny ran'i Jesosy ny aretina rehetra izay mitaditady hipetaka aminay dia potehina amin'ny ran'i Jesosy, Ravana am ran Jesosy miala ianareo dorana am ran Jesosy vavaky ny eo ny place nareo tsy manakevy fa resy ianareo tsisy aretina mahakasika anay fa fodoraina am ran Jesosy zany ravana am ran Jesosy zany levonina am ran Jesosy zany vavaky eo ny place nareo miala nareo miala koa ny devoly ny accident dorana am ran Jesosy ravana am ran Jesosy tsy manakery anay miala amin'ny ankohonanay miala amin'ny tenanay miala amin'ny asan'Andriamanitra efa resy ianareo dorana am ran Jesosy tsy manakery tsy manam-pahefana fa efa resy ianareo ravaravana am ran Jesosy Devoly ny accident rehetra, devoly ny fandrika rehetra, Fodoroina amin'ny ran'i Jesosy, potehina amin'ny ran'i Jesosy, vavaky ny helo ny place-nareo, miala nareo, miala koa ny devoly, aloky ny fahafatesana, potehina amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, ravaravana amin'ny ran'i Jesosy ny vavaky ny helo, devoly, aloky ny fahafatesana, miala amin'ny ankohonanay, miala amin'ny fiainanay, potehina amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, tsy manan-kery f'efa resy ianareo, ravana amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, potehina amin'ny ran'i Jesosy, ny vavaky ny helo ny place-nareo, efa resy ianareo, miala koa ny devoly, ny dragona, potehina amin'ny ran'i Jesosy. Ravana am rano Jesosy ny devoly ny dragona fodorana am rano Jesosy vavaky ny helo ny place nareo fa resy nareo miala koa ny devoly miasa anaty satana rehetra miala am menarana ela dorana am rano Jesosy ravana am rano Jesosy tapatapahana am rano Jesosy tapatapahana am rano Jesosy vavaky ny helo devoly menarana ela potehina am rano Jesosy ravana am rano Jesosy fodorana am rano Jesosy potipotehina am rano Jesosy ravana am rano Jesosy ny devoly menarana ela efa resy nareo rano Jesosy mandravarava rano Jesosy mandravarava rano Jesosy mandravarava vavaky ny helo place menarana ela efa resy anao Efa resy anao miala menarana tranainy potipotena am ra Jesosy potipotena am ra Jesosy ravaravana am ra Jesosy tsy manakevitra fa resy anao eto ny hitanao foudroyena am ra Jesosy ravana am ra Jesosy potena am ra Jesosy miala koa ny devoly ny dragona dorana am ra Jesosy ravana am ra Jesosy kapaina am sabatra kapaina am sabatra ny rambonao potehana am ra Jesosy ravaravana am ra Jesosy dorana am ra Jesosy ravana am ra Jesosy ny devoly ny dragona efa resy anao tsy manakery aminay tsy manakery fa resy anao potipotena am ra Jesosy efa resy anao Miala koa ny devoly ny mpamosavy izay mitady ady hanafika anay eny amin'ny asan'Andriamanitra izany tsy manan-kery tsy manam-pahefana fa resy ravana amin'ny ran'i Jesosy dorana amin'ny ran'i Jesosy dorana amin'ny ran'i Jesosy ravana amin'ny ran'i Jesosy izay manafika amin'ny écran koa tsy manan-kery tsy manam-pahefana fa efa resy ianareo ravana amin'ny ran'i Jesosy dorana amin'ny ran'i Jesosy devoly ny mpamosavy ny fanahirana rehetra dia foudroyena amin'ny ran'i Jesosy potehina amin'ny ran'i Jesosy ravana amin'ny ran'i Jesosy tsy manan-kery fa resy anareo davakinely ny place-nareo ny vava ratsy rehetra izay mitsangana hanohitra anay dia ny Tompo no mamaly fa ravana amin'ny ran'i Jesosy potehina amin'ny ran'i Jesosy ny fofosana rehetra ny vavatra any amin'ny doany any amin'ny toerana ratsy rehetra any izay manona ny anaranay izany na ny ankohonanay dia foudroyena amin'ny ran'i Jesosy ravana amin'ny ran'i Jesosy dorona amin'ny ran'i Jesosy Dorana amin'ny ran'i Jesosy ny hotel rehetra izay mitady mitsangana mitady hanohitra ny asan'Andriamanitra dorana amin'ny ran'i Jesosy ravana amin'ny ran'i Jesosy izay mitady koa hanafika ny ankohonanay dia foudroyena amin'ny ran'i Jesosy foudroyena amin'ny ran'i Jesosy potehina amin'ny ran'i Jesosy potehina amin'ny ran'i Jesosy potehina Jesosy ny hotel rehetra izay mitaditady hitsangana any ambadimbadika any izay mitaditady hiteny momba anay any ambadika any foudroyena amin'ny ran'i Jesosy ravana amin'ny ran'i Jesosy ravana amin'ny ran'i Jesosy dorana amin'ny ran'i Jesosy dorana amin'ny ran'i Jesosy tsy manan-kery fa resy nareo. Ravarafana am raha Jesosy vavaka ela place nareo miala koa ny devoly vazimba potehina am raha Jesosy rafana am raha Jesosy dorana am raha Jesosy dorana am raha Jesosy vavaky ny ela place nareo fa resy anareo miala koa devoly ny kalanoro dorana am raha Jesosy dorana am raha Jesosy ravarafana am raha Jesosy ravarafana am raha Jesosy vavaky ny ela ny devoly ny kalanoro potehina am raha Jesosy miala koa ny devoly manampitsofina rehetra tsy mino ny tenin'Andriamanitra dorana am raha Jesosy rafana am raha Jesosy potehina am raha Jesosy rafana am raha Jesosy Dorana aminà Jesosy, miala koa devoly manatona maso fanahy rehetra, tsy hainoana ny tenin'Andriamanitra, tsy andrasana ny tenin'Andriamanitra, rafana amin'ny ran'i Jesosy, rafana amin'ny ran'i Jesosy, miala devoly ny salobona rehetra izay manakonakona anay tsy ahitanay ny asan'Andriamanitra, dorana amin'ny ran'i Jesosy, rafana amin'ny ran'i Jesosy, dorana amin'ny ran'i Jesosy, rafana amin'ny ran'i Jesosy, miala devoly ny torimaso, foudroyena amin'ny ran'i Jesosy, rafana amin'ny ran'i Jesosy, tsy manakely fa resy anareo, vavaky ny helo ny place nareo, rà Jesosy mandravarava, rà Jesosy mandravarava, dorana am rà Jesosy, dorana am rà Jesosy, feu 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 feu, dorana am rà Jesosy, rafana am rà Jesosy, feu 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 feu, miasa anaty fivavahana rehetra mifanohitra anaty votoana tsy votoana dia fa resy anareo, dorana am rà Jesosy, vavaky ny helo ny place nareo, rà Jesosy avy aminareo. Misaotra anao Jesosy a, misaotra Jesosy ny amin'ny fitiavanao sy famindramponao, misaotra Tompo ny amin'ny niasanao teto Jesosy malala mankasitraka Jesosy a, misaotra Jesosy a, aoka Jesosy ny Fanahy Masinao hitarika anay tsirairay avy hampianatra anay hanavao anay Fanahy Masina satria mila anao izahay, anao izay Fanahy Masina ka mitenena Jesosy a, mitenena araka ny sitraponao ny amin'ny teny izay omenao anay anio Fanahy Masina ô, dia aoka ianao no hiasa aminay tsirairay avy ka misaotra Jesosy a ny voninahitra ho anao Mankasitraka Tompo mankasitraka Jesosy a! Ianao ilay malala anay mankasitraka Jesosy a! Misaotra Anao amin'ny anaranao Jesosy anaovanay izany vavaka izany Aleloia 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 Amen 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 aleloia Misaotra ny Tompo tsika ny amin'ny vavaka vita teo a, isaorana ny Fanahy Masina, isaorana an'i Jesosy a, niasa, isaorana an'ireo anjely ihany koa izay niasa koa, nandravarava ny fahavalo rehetra niaraka tamintsika, isaorantsika ny Tompo lehibe a, ny Tompo niasa, Izy no mandravarava, Izy no nandoro ny fahavalo rehetra, ka voninahitra ho an'Andriamanitra lehibe ilay tsara indrindra ary masina indrindra, voninahitra ho Azy irery, ho Azy irery ihany. Aleloia, aleloia, Amen. Rehefa malala ao amin'ny Tompo ny Tenin'Andriamanitra izay ho antsika anio an, Dia vao nanokatra Baiboly aho dia ao amin'ny bokin'i Jeremia. Ao amin'ny bokin'i Jeremia fa verset iray ihany izany no ho raisintsika amin'io bokin'i Jeremia io izany fa misy verset kely iray hafa natoron'ny Fanahy Masina tamiko nony avy eo. Tarihin'ny Fanahy Masina tamiko izany nony avy eo. Ao amin'ny bokin'i Jeremia toko faha-46. Andininy fahafolo ihany no ho raisintsika. Jeremia toko faha 46 andininy fahafolo ihany no ho raisintsika. Hovakintsika ny teny amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Fa izao andro izao dia an'i Tompo, Andriamanitra Tompon'izao rehetra izao, ho andro famaliana hamaliany ny fahavalony, dia hihinana ny sabatra ka ho voky, ary ho mamo ny ran'ireo fa ny Tompo, dia ny Tompo Andriamanitra Tompon'izao rehetra izao, no mamono zavatra atao fanatitra, any amin'ny tany avaratra, eo amoron'ny ony Eofrata. Amen. Aleloia, aleloia. Ry havana, ny Tenin'Andriamanitra tonga amintsika anio dia manambara ao am-bokin'i Jeremia Manambara, teny fohy ihany fa mavesa-danja. Manambara izany ny teny tonga amintsika anio fa izao andro izao dia an'ny Tompo Andriamanitra, Tompo izao rehetra izao, ho andro famaliana, amaliany ny fahavalony. Amen, hatrenotsika izao. Aleloia. Ry havana, andro ny Tompo Andriamanitra izao andro iainantsika izao. Andro ny Tompo Andriamanitra izao andro iainantsika izao an. Amaliany ny fahavalony. Amen. Enga anie ka tsy ho anisan'ny fahavalon'Andriamanitra isika. Enga anie tsy ho anisan'ny fahavalon'Andriamanitra isika. Satria ny fahavalon'Andriamanitra dia tena ho very mandrakizay any amin'ny helo ary tsy hisy famindram-po intsony rehefa tonga ny fotoana. Andro famalian'Andriamanitra hoy ny teny, mazava be ny tenin'Andriamanitra eto, andro famalian'Andriamanitra izao andro iainantsika izao. Ary amaliany ny fahavalony izany. Enga anie tsika ka zanany, tena zanany tokoa fa tsy fahavalo. Satria raha fahavalony isika dia tsy ho tafiditra lanitra mihitsy. Ahoana moa no afahantsika miara-miaina amin'ny fahavalo? Raha ohatra manana fahavalo isika, izany hoe olona tena mankahala antsika, olona tsy tia antsika, ahoana no ahafahantsika miara-miaina amin'ny fahavalo izay mitsangana ho fahavalo? Tsy afaka isika hiara-hiaina amin'ny olona izay mitsangana ho fahavalontsika. Eto ihany koa dia ny Tompo mihitsy no miteny, ny tenin'ny Tompo eto an, dia hoe izao andro izao izany dia andro ny Tompo Andriamanitra, aleloia aleloia, andro ny Tompon'Andriamanitra, andro ny Tompo Andriamanitra, Tompon'izao rehetra izao, Izy no Tompon'izao rehetra izao. Amen. Izy no Tompon'izao rehetra izao. Raha misy olona mieritreritra hoe an'azy ry na an'azy ity na an'azy ity dia Tsy marina izany. Ny Tompo Andriamanitra irery ihany no Tompon'izao rehetra izao. Ok ho tsapantsika anio fa tsisy antsika ety ambonin'ity tany ity, na ny tenantsika ara tsy antsika, na ny fofonaintsika ary tsy antsika. Amen. An'Andriamanitra ny fofonaina. An'Andriamanitra ny fofonaina. Satria araka ny teny amin'ny bokin'ny Genesisy dia Izy no nanisy fofon'aina mba hahavelona antsika anie e! Amen. Ka ahoana moa no itenenantsika hoe ahy na hoe za? Tsisy antsika tompoko ety ambon'ity tany ity fa an'Andriamanitra avokoa ny zavatra rehetra na ny fofon'aintsika ary. Ok mihitsy izany no hiteny hoe anah zao na anah zao na anah daholo izao ry havana. Tsisy antsika. Eto ny tenin'Andriamanitra dia manambara hoe, Andriamanitra Tompon'izao rehetra izao. Amen. Izy no Tompon'ny zavatra rehetra. Amen. Izy no Tompon'ny zavatra rehetra. Aleloia, aleloia, aleloia. Dia izao andro izao izany an, ho andro famaliana, amaliany ny fahavalony. Amen. Andro hamaliany ny fahavalony izao andro iainantsika izao. Dia jereo ny teny, jereo ny tohin'ny tenin'Andriamanitra. Dia hihinana ny sabatra ka ho voky ary ho mamon'ny rany ireo. Amen. Ry havana zava-doza anie izany e. Ok ianao hamaky mihitsy ny tantara manomboka eo amin'ny andininy voalohany satria manambara ny amin'ny faharesen'ny Egyptiana tany Karkemisy. Ok ianao hamaky ny tantara. Fa ny Tompo izany dia mamaly ny fahavalony. Ny Tompo mamaly ny fahavalony. Ok ianao hamaky tanteraka ny tantara complet. Eto dia jerevo anie ny tenin'Andriamanitra manambara hoe, Dia hihinana ny sabatra ka ho voky ary ho mamo ny rany ireo. Amen. Ry havana, sabatra, ny sabatra dia amonoana izany. Dia ho voky ny sabatra, izay ny tenin'Andriamanitra eto. Ho voky izany ny sabatra, ho voky rà. Tena hoe mamo ny ràn'ireo. Mamo ny ràn'olombelona izay mpanota izany, izay fahavalon'Andriamanitra izany. Enga anie isika tsy ao anatin'izany. Izay mahatonga antsika hivavaka rehefa avy eo. Aoka mihitsy isika hitondra ny tenantsika anatrehan'i Jesosy. Andriamanitra dia mamaly ny fahavalony. Jerevo fotsiny ny nataony tamin'i Farao sy ireo miaramilany. Jerevo anie ireo miaramilan'i Farao. Raha namaky ianao, raha efa namaky ianao na fantatrao ny tantara momba ny amin'ny ireo zanak'Israely izay nenjehin'i Farao sy ny miaramilany, dia jerevo ny tantara. Afaka niampita tsara ny zanak'Israely rehetra. Dia nony avy eo, ireo miaramila dia tototry ny rano tao, maty avokoa. Zay rehefa fahavalon'Andriamanitra. Zay rehefa fahavalon'Andriamanitra. Andriamanitra tsy mivazivazy amintsika zanak'olombelona. Isika nefa manana safidy ety ambonin'ny tany. Rehefa mahalala ny marina tompoko dia mijoroa, miovà. Miovà. Tena miverena 100% fa aza manao tapany fa enao ihany anie no voa mafy e. Enao ihany no voa mafy raha ohatra ka tsy miverina 100% amin'Andriamanitra ianao. Oka mitsy hiala am faharatsiana rehetra, oka tena hiverina tanteraka amin'ny Tompo an, rehefa mahalala ny marina tompoko. Satria raha ianao ihany no manao vazivazy ny ara-panahinao dia ianao ihany no very any amin'ny helo mandrakizay. Satria isika ity dia mandalo, tsy maintsy miala ety ambony ity tany ity rehefa tonga ny fotoana. Aiza no hisy ny fanahinao? Lanitra sa any amin'ny afobe? Isika ihany no voa mafy raha manao vazivazy amin'ny ara-panahintsika. Isika ihany hoy aho, isam-batan'olona, isam-batan'olona, na ankizy efa mahalala ny tsara sy ny ratsy ary dia ho voa mafy rehefa ohatra ka tsy mankatò an'Andriamanitra, ary ho very mandrakizay, mandrakizay mihitsy fa tsisy fiafarany. Ety tsika mandalo fotsiny ihany, ety mbola misy fiafarany, misy fiafarany ety. Izay mahatonga antsika miomana. Na reraka ary ianao manompo an'Andriamanitra dia ataovy am-pitiavana, ataovy am-pitiavana satria Andriamanitra tia antsika. Tia antsika Andriamanitra ka tokony tsika tena hoe hiezaka mihitsy hijoro tsara mba ho tafiditra any an-danitra satria isika dia handray ny valin-kasantsika tsirairay avy, tsika tsirairay avy aza mijery olona, aza mijery olona, aza manaraka olona izay mitarika anao amin'ny ratsy fa mijoroa ianao, ianao, mijoroa ianao. dia ho hitanao ny vokany amin'ny fiainanao, aleloia aleloia, ho hitanao ny vokany amin'ny ara-panahinao rehefa tena sérieux ianao na sérieuse eo anatrehan'i Jesosy, ho hitanao ny vokany fa ianao ny handray ny valiny eo anatrehan'Andriamanitra. Amen amen. Ary koa hahatsiaro fahasambarana, hahatsiaro fahasambarana ny fanahinao rehefa tena mankatò an'Andriamanitra ianao. Aleloia. Ry havana, ny lalako no ambarako eto, ny zavatra tsapako amin'ny fiainako no ambarako eto mba hampahery anao. Zavatra amin'ny fiainako no ambarako eto mba hampahery anao satria feno fahasambarana ao amin'i Jesosy. Na sarotra ny lalana dia eo Jesosy fa mila mijoro tsara, mila mandroso foana, tsy mijery olona fa mandrosoa tompoko mba ho tafiditra lanitra. Aleloia aleloia aleloia. Amen amen. Tohizantsika ny tenin'Andriamanitra. Ah, eo amin'le eo amin'ny tapany farantsika izao. Fa ny Tompo dia ny Tompo, Andriamanitra Tompon'izao rehetra izao. no mamono zavatra atao fanatitra, any amin'ny tany avaratra eo amoron'ny ony Eofrata. Amen. Ry havana, jerevo anie ilay tenin'Andriamanitra. Manambara izany fa ny Tompo, Izy ilay Tompo Andriamanitra, mbola averiny indray hoe Tompon'izao rehetra izao a, averiny indray hoe Tompon'izao rehetra izao, Izy no Tompon'izao rehetra izao. Tsisy antsika ety ambonin'ny tany, tsisy antsika anantenantsika ary. Izy ilay Tompon'izao rehetra izao no mamono zavatra atao fanatitra any amin'ny tany avaratra eo eo amoron'ny ony Eofrata. Ry havana, fantatsika tsara raha mahafantatra tena Andriamanitra ianao momba ny ony Eofrata. Fantatritsika tsara ny momba an'io tantara io. Ny Tompo izany amin'ny andro farany fantatsika tsara fa ho avy ny guerre, ho avy ny guerre amin'ny guerre farany. Ny Tompo Andriamanitra mihitsy no ho avy avy eny an-danitra amin'ny ady farany, amin'ny ady Armagedona. Ry havana, amin'izao fotoana izao ny Tompo dia mamaly Mamaly andro famaliany izao andro izao. Ok isika tsy hamaly olona amin'ny ratsy ataon'olona. Ok tsika tsy hamaly olona amin'ny ratsy ataon'olona satria inona moa mbo vitantsika? Inona vitantsika ny amin'ny havalintsika ny olona izay manao ratsy antsika? Tsy mahavita mamaly ratsy olona isika tahaka ny famalian'Andriamanitra ratsy ny olona anankiray. Andriamanitra rehefa mamaly dia tsy takatritsika heverina izany. Fa raha isika no mamaly ratsy dia ho very koa isika, ho very isika. Fa Andriamanitra no mamaly araka ny teny hoe ahy ny famaliana hoy ny Tompo. Izy no mamaly, Izy no mamaly, Izy no mamaly fa tsy isika. Ary koa, araka ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny Eksodosy quatorze quatorze, iny efa hay tsianjery kosa angambany iny an, Eksodosy toko 14 andininy 14 an, dia mivaky toy izao ny anaran'i Jesosy Tompo hoe, Ny Tompo no hiady ho anareo, fa ianareo kosa dia hangina. Amen. Hitanareo izany? Ny Tompo no hiady ho anareo, fa ianareo kosa dia hangina. Isika izany an, dia tokony tsy hamaly na iza na iza. Tokony tsy hamaly izay olona manao ratsy antsika isika na iza na iza. Andriamanitra anie mahita an'io e! Andriamanitra mahita an'io. Fa tokony tsika hangina sy hivavaka sy hivavaka dia avelantsika ny Tompo no mamaly izay olona manao ratsy antsika satria araka ny teny eto amin'ny Eksodosy izay noraisintsika teo an, toko fahefatra 14 andininy 14 dia vaky toy izao ny Jesosy Tompo hoe ny Tompo no hiady ho anareo fa ianareo kosa hangina. Amen. Izy no hiady ho antsika. Izy izany no hiady ho antsika. Raha olona anankiray no maka ny place-nao amin'ny adinao dia zava-dehibe anie izany. Eto Izy Tompo Andriamanitra antsika mihitsy no hiditra an-tsehatra amin'ny fiainantsika. Tsy fahasambarana va izany tompoko? Fahasambarana lehibe izany. Dia tokony isika tena hoe hangina. Ao amin'ny bokin'ny Romana io vakintsika farany dia hivavaka tsika rehefa avy eo. Romana toko faharoa 12 momba ny amin'ny hoe Hovakintsika eo amin'ny andininy faha-19 ny amin'ny teny hoe mila izany tsika tsy mamaly ratsy ny ratsy. Vakintsika io dia hivavaka tsika rehefa avy eo. Romana toko faha-12 andininy faha-19. Ry malala, aza mamaly ratsy fa omeo lalana fa omeo lalana ny fahatezerana. Veriko indray mpandeha. Ry malala, aza mamaly ratsy fa omeo lalana ny fahatezerana. Fa voasoratra hoe, Ahy ny famaliana, Izaho no hamaly hoy ny Tompo. Amen. Hitanareo izany? Eo ilay noteneniko teo. Izy Tompo no mamaly. Izy mihitsy no miteny hoe ahy ny famaliana, izao no hamaly hoy ny Tompo. Amen. Izy irery ihany no tokony mamaly. Raha mijery tsika amin'izao vaninandro izao an, dia jerevo anie rehefa ohatra ka misy zavatra anankiray miseho an, dia mamaly ny iray, mamaly ny iray. Tena hoe fandrangitra, miady, mifanaratsy, nefa ny tenin'Andriamanitra dia manambara hoe. Ahy ny famaliana. Amen. Ahy ny famaliana, Azy ny famaliana. Izy Andriamanitra no mamaly, fa isika dia angina. Amen. Tsika dia angina. Ao amin'ny bokin'ny Eksodosy, ilay noraisintsika teo, dia eto amin'ny bokin'ny Romana, toko faha 12. Izy no mamaly. Ary ny tenin'Andriamanitra dia miteny mihitsy hoe, aza mamaly ratsy. Aza mamaly ratsy. Andiva 17 ary eto amin'ny bokin'ny Romana dia mazava tsara mihitsy hoe, averiko vakiana kely ihany io an, hovakiko kely ihany io an, Romana toko faharoa ambinifolo andininy faha 17. Aza mamaly ratsy na amin'iza na amin'iza. Miezaha hanao izay mahamendrika eo imason'ny olona rehetra. Amen. Ry havana, mila antsika tsy mamaly ratsy na amin'iza na amin'iza. Amen. Na amin'iza na amin'iza. Izany hoe tokony tsy hieritreritra izany tsika hoe, ah i ranona kosa tsy maintsy valiako e, ahoana kosa tsy hamaly an-dRanona? Ry havana, tsia. Tsia, mila tsika tsy mamaly ratsy na amin'iza na amin'iza. Fa ny zavatra ataontsika dia miezaka hanao izay mahamendrika eo imason'ny olona rehetra. Aleloia, aleloia, aleloia. Amen. Miezaka hanao izay mahamendrika eo imason'ny olona rehetra. Amen. Izay no tian'ny Tompo ho ataontsika. Ry havana, hivavaka isika, hitondra ny tenantsika eo anatrehan'Andriamanitra, hanambara amin'ny Tompo ny amin'ny mombamomba antsika tsirairay avy. Aoka isika tsy hamaly na iza na iza araka ny tenin'Andriamanitra tonga amintsika anio. Andao tompoko-tsika hivavaka, hanolotra ny momba antsika anatrehan'i Jesosy ary tena hatahotra an'Andriamanitra, hatahotra Azy satria fotoana hamalian'Andriamanitra ny fahavalony izao. Mazava be ny teny izay tonga tamintsika teo ao amin'ny bokin'i Jeremia. Mila antsika mitandrina, mila antsika miova, mila antsika tena matahotra an'Andriamanitra. Andao ara tompoko a, hivavaka isika, hitondra ny tenantsika tsirairay avy eo anatrehan'ny Tompo. Afaka mandohalika ianao tompoko a, raha afaka mandohalika ianao. Fa raha tsy afaka mandohalika moa ianao, raha tsy salama ianao a, ny Tompo no mahita ny tsy fahafahanao a, dia ny Tompo anie hanasitrana anao a, sy hamindra fo aminao anie Jesosy. Raha eo ambony fandriana ary ianao ka marary a, Jesosy no mahita anao. Fa raha marary kosa anefa ianao ka afaka mitsangana, afaka mandohalika, na mandohalika eo ambony fandriana ara dia ataovy, dia ataovy satria Jesosy a, mila antsika hanetry tena ambany dia ambany eo anatrehany. Tia antsika ny Tompo. Andao ara tompoko a, hivavaka isika eo anatrehan'i Jesosy a, hitondra ny tenantsika eo anatrehan'ny Tompo. Hivavaka antsika tompoko. Jesosy Tompo ô, indreto izay Jesosy a, miantso Anao Jesosy. Misaotra Jesosy a ny amin'ny teny mamy izay nomenao anay. Fampanantenana Jesosy a fa Ianao Jesosy no mamaly Jesosy izay mitsangana Tompo ô ho fahavalonay. Ianao Jesosy a no miady ho anay Jesosy amin'ny adinay. Jesosy o. Maro ny ady atrehanay ety. Maro dia maro izany Jesosy. Fa Ianao Tompo ô dia nanome toky anay anio. Fa Ianao no hiady ho anay. F'izay kosa dia hangina Jesosy. Ianao no mandinika ny fonay tsirairay avy. Ianao no mamantatra ny voanay satria Ianao no Andriamanitray. Jesosy Tompo ô, mankasitraka Anao, midera Anao, mankalaza Anao. Tompo ô, tsara ny teninao, maminay ny teninao Jesosy. Misaotra Jesosy satria ho avy Ianao hanavotra anay Jesosy. Haka anay Tompo ô ho any aminao any an-danitra. Raha majoro tsara hatramin'ny farany izahay. Tompo malala ô, mamindrà fo aminay tsirairay avy. Mamelà anay tsirairay avy Jesosy raha namaly olona izay Tompo ô, satria anarinao izay ankehitriny. Anarinao izay Tompo ô, mba tsy hamaly na aminiza na aminiza. Mba tsy hamaly ratsy na aminiza na aminiza Jesosy a. Tianao izay Tompo malala ô ho mendrika eo anatrehan'ny olona rehetra satria toetranao izany Jesosy. Toetranao izany Yeshua ka tianao izay ho ohatranao ihany koa. Tompo ô, amboary izay. Amboary izay ho toa Anao, Yeshua. Amboary ny toetranay ho toa Anao, Yeshua. Mba tena hay hanetry tena, hay hitia ny olona rehetra, na ny mankahala anay ra Jesosy an, dia ho tiavinay izany. Tompo ô, amboary izay. Araka ny teninao Jesosy hoe tiava ny fahavalonareo. Tompo malala ô, mangataka ny famindramponao. Amboary foana izay. Ok ianao hanadio ny fisainanay tsirairay avy mba ho toy ny fisainanao. Mba ho toy ny fisainanao Jesosy a. Hijoro tsara toa anao Jesosy. Hiorina tsara Jesosy a ho toa anao. Tompo malala ô, aoka Jesosy izay tsy hisaina ny zavatra amin'ity tany ity, fa aoka izay Tompo ô hifikitra ny amin'ny any an-danitra Jesosy. Tompo ô amboary ny fisainanay tsirairay avy mba hisaina ny lanitra. Hisaina ny lanitra Tompo ô. Amboary ny fisainanay. Mba hankatò Anao, hankatò Anao. Sasao amin'ny ranao ny sainay. Sasao amin'ny ranao ny sainay Tompo, satria tsy mendrika izahay. Diovy koa Jesosy a, ny masonay. Diovy ny fijerinay mba hijery mahitsy tahaka ny fijerinao, fa tsy fa tsy mitoditodika etsy sy eroa, fa tsy mitoditodika havia sy havanana amin'izao fiainana izao, fa hibanjina Anao Jesosy. Hibanjina Anao eo alohanay Tompo ô, ka hanara-dia Anao Jesosy. Eny Tompo ô, tery ny lalana mankany an-danitra, tery dia tery. Tompo ô, androso izay Jesosy hanaraka Anao avy ao aoriana Jesosy, ka mamindrà fo aminay Ianao. Sasao Jesosy a, ny masonay mba hadio. Sasao Jesosy a, ny fijerinay mba hadio. Tompo ô mila Anao izahay. Diovy koa Jesosy a, ny sofinay. Ok Ianao Tompo ô, anala izay loto rehetra anatin'ny sofinay Jesosy. Izay teny rehetra tsy mendrika henon'ny sofinay. Izay teny rehetra tsy araka ny sitraponao nandalo tanatin'ny sofinay Jesosy. Tompo ô, ny hiran'izao tontolo izao Jesosy izay henon'ny sofinay. Teny ratsy izay nandalo tanatin'ny sofinay Jesosy a, diovy ny sofinay Jesosy. Diovy amin'ny ranao soa. Diovy amin'ny ranao soa Tompo satria Jesosy a, maloto ity tany iainanay ity Jesosy Tompo, maloto ity tany ity. Ka mangataka ny famindram-ponao Jesosy, arovy ny sofinay. Arovy Jesosy amin'ny ranao soa. Arovy Tompo amin'ny ranao soa Jesosy ny sofinay. Tompo, diovy koa Jesosy ny vavanay. Ny fiteninay Jesosy a, amboary ny fiteninay. Sasao amin'ny ranao Jesosy ny vavanay mba hadio Tompo, mba ho mendrika ho Anao. Mba ho mendrika ho Anao Jesosy a, ny vavanay. Mba hahafahanay Jesosy manao ny asanao. Satria Jesosy a, hamaly Anao Jesosy, hamaly. Hamaly anao Jesosy aho. Izao fotoana izao ny hamalianao ny fahavalonao. Aoka izay Tompo ô, mba tsy ao anatin'ny fahavalonao Jesosy aho, fa mba hiteny soa, hanambara anao mandrakariva Jesosy, hiala amin'ny teniteny foana Jesosy aho. Amboary ny fiteninay Jesosy. Diovy ny vavanay Jesosy mba hadio ho anao. Mba hadio ho anao. Jesosy Tompo ô, diovy koa Jesosy an, ny tananay, izay niraisin'ny tananay Tompo ô, tsy araka sitraponao, sasao ny tananay Jesosy amin'ny ranao soa. Sasao koa Jesosy ny tongotray amin'ny ranao soa. Tompo ô, mila Anao izahay. Mila Anao izay Jesosy an. Hitari-dalana anay Jesosy amin'ny marina rehetra. Diovy amin'ny ranao izay Jesosy Tompo ô. Diovy amin'ny ranao izay Tompo malala. Ny taovanay Jesosy a sasao amin'ny ranao. Sotroinay Jesosy ny ranao soa mba hanadio Jesosy ny taovanay manontolo. Ok anao Jesosy a andoro ny loharanom-paretina rehetra Jesosy izay anatin'ny tenanay. Diovy amin'ny ranao Jesosy a ny taovanay. Diovy amin'ny ranao Jesosy a ny taovanay, ny momba anay manontolo. Sasao Jesosy amin'ny ranao izahay. Oka ny ranao hikoriana anatin'ny lalan-dranay, anatin'ny taovanay Jesosy a, sasao amin'ny rano izahay. Tompo malala o, Enao no dokotera ambony dokotera rehetra Jesosy. Ok Enao hanasitrana zanakao izay tsy salama Jesosy na iza na iza Jesosy a manantona ato. Sitrano Tompo ô ny asan'ny tananao. Sitrano Jesosy a ny asan'ny tananao. Enao Tompo no Andriamanitra tsara indrindra ary tsy misy toa Anao. Jesosy Tompo ô misaotra Anao ny amin'ny fitiavanao. Aoka Jesosy a! Enao koa hamindra fo amin'ny zanakao tsirairay avy eran-tany Jesosy. Amboary Tompo ny tsirairay avy, avaozy ny tsirairay avy. Mangataka aminao izay Fanahy Masina, aoka Ianao hameno anay. Fenoy Ianao izay Fanahy Masina mba hazava foana ny lalanay. Mba handeha araka ny sitraponao izay Fanahy Masina. Azavao izay Fanahy Masina, azavao ny dianay. Fenoinao izay Fanahy Masina aoka Anao hameno anay. Fenoinao ny momba anay manontolo, lohanay ka hatramin'ny faladianay. Fenoinao izay Fanahy Masina. Amboary izay Fanahy Masina. Anao ilay Fanahy fiton'Andriamanitra velona, aoka hameno anay zanakao tsirairay avy. Aoka Ianao hameno anay tsirairay avy. Ianao no jiro manazava anay ety. Ianao no jiro mpitarika anay ety. Fanahy Masina ô, Ianao ilay Tompo, Ianao ilay Ray lehibe indrindra. Ka aoka Ianao hitarika anay foana, hanambara aminay foana izay tianao Fanahy Masina. Aoka ny Fiadananao no aminay tsirairay avy Fanahy Masina. Mila Anao izahay. Mila Anao izay Fanahin'ny Ray. Avaozy izay. Amboary izay. Tantano izay. Tantano ny dianay. Oka ny afonao no ameno anay. Oka ny afonao ameno anay. Oka ianao hanasitrana izay douleur rehetra amin'ny tenanay. Ianao no dokotera Fanahy Masina ka sitrano izay. Sitrano ny tsirairay avy Fanahy Masina izay marary Fanahy Masina. Ianao ilay afo, Ianao ilay afo, ok Ianao hanasitrana Fanahy Masina. Ianao no dokotera ambony dokotera rehetra Fanahy Masina malala o. Ka midira an-tsehatra amin'ny zanakao tsirairay avy. Ianao ilay Fanahin'ny Ray lehibe indrindra ary tsy misy toa Anao. Fanahy Masina ô, ok Ianao hanasitrana izay marary. Ok Ianao hanasitrana izay marary Fanahy Masina. Mila Anao izahay. Mila Anao ny tany Fanahy Masina ô. Mila Anao ny zanakao Fanahy Masina ô. Amboary ny ara-panahinay tsirairay avy. Amboary ny toetsanay tsirairay avy Fanahy Masina. Toroy anay foana izay sitrakao rehetra. Ampalalao anay izay tsy ankasitrahanao Fanahy Masina. Aoka Ianao hampahita ny zanakao tsirairay avy amin'ny nofy na fahitana mba hampiova ny tsirairay avy raha misy zavatra tsy mety ataonay na misy zavatra tianao ambara ihany koa. Fanahy Masina iray ô, fenoy ny solokao izay. Mangataha ny Fanahy Masina hameno anao. Mangataha ny Fanahy Masina hameno anao. Fanahy Masina iray ô, fenoy anao izay. Mila ny solokao izay Fanahy Masina. Ho any amin'iza moa izay Fanahy Masina raha tsy ho any aminao irery ihany. Ho any aminao irery ihany izay Fanahy Masina ô. Mila anao fatratra izay. Mila anao fatratra izay. Misaotra anao Fanahy Masina. Misaotra Anao satria Ianao no Andriamanitra. Ianao irery ihany no Tompon'ny tompo sy Mpanjakan'ny mpanjaka. Ka misaotra Anao. Mivavaka izay Fanahy Masina ho an'izao tontolo izao. Aoka Anao hiaro ny zanakao eran-tany. Amboary ny tsirairay avy. Aoka Ianao hitantana zanakao tsirairay avy. Amboary ny tsirairay avy. Jesosy Tompo ô, mifona ho an'ny tany izay. Mifona ho an'ireo izay mbola tsy zanakao izay Jesosy a. Aoka Ianao Tompo ô, hikasika an'izy ireny. Aoka Ianao Tompo hikasika an'izy ireny Jesosy a, amin'ny fomba fataonao Jesosy. Amin'ny fomba Jesosy a, izay sitrakao Jesosy. Tompo ô, aoka Ianao handefa ny anjelinao hampafantatra an'izy ireny. Aoka koa Ianao handefa ny mpanomponao izay amin'ny toerana misy an'izy ireny Jesosy ô, mba hifohazan'izy ireny Jesosy. Satria Tompo ô, mbola misy zanakao maro ivelan'ny vala Jesosy. Kasiho Jesosy a, ireo izay tsy mino Anao. Kasiho Jesosy a, ireo izay tsy mankatò Anao. Jesosy ô, zava-doza ny azon-tananao velona Ray malala, ka mangataka ny famindram-ponao. Mangataka ny famindram-ponao Jesosy a. Dieny mbola velona Jesosy manana fanantenana araka ny hita anaty Baiboly. Tompo ô, Ianao irery ihany no Mpamonjy tonga lafatra. Ka misaotra Jesosy. Misaotra ny amin'ny fotoana teto Jesosy a. Misaotra ny amin'ny teny izay tonga taminay anio. Mankasitraka Ray. Apetrakay ao aminao izao andro alina mangina izao. Arovy zanakao tsirairay avy eran-tany. Arovy eo ambanin'ny tana maherinao. Misaotra Tompo. Misaotra Ray o. Misaotra Fanahy Masina. Voninahitra ho Anao Jesosy. Mihaja ho Anao Jesosy. Mendrika deraina Ianao Tompo malala o. Mendrika kalazaina Ianao Jesosy a. Ianao foana no asandratra Jesosy satria Andriamanitra velona Ianao. Andriamanitra marina Ianao. Andriamanitra be fitiavana Ianao. Andriamanitra tokana Ianao. Andriamanitra Tompon'izao rehetra izao Ianao. Andriamanitra Tompon'izao rehetra izao Ianao. Tsisy anay na dia kely akory ary ety ambon'ity tany ity. Tsisy anay na dia ny tenanay ary. Tsisy anay na dia ny fofonainay ary satria Anao ihany izany. Ka misaotra Ray. Misaotra Ray nampahafantatra anay. Misaotra Ray nanamboatra anay. Misaotra Ray namindra fo taminay tsirairay avy. Ka mbola velon'aina izay nahafantatra ny marina sy ny tsy marina. Misaotra Ray. Mankasitraka Anao. Mankasitraka Anao. Misaotra Tompo. Misaotra Adonai a. Aleloia aleloia. Aleloia aleloia. Misaotra Yeshua Mashiach. Voninahitra ho Anao irery ihany. Voninahitra ho Anao irery ihany. Anaranao Jesosy naovana izany vavaka izany. Misaotra Ray o. Misaotra Jesosy o. Misaotra Fanahy Masina o. Aleloia aleloia. Amen. Aleloia. Misaotra ny Tompontsika ny amin'ny fotoana teto a. Dia mahereza daholo tompoko a. Dia amin'ny herinandro indray tsika mihaona eto a. Amin'ny talata ho avy indray tsika mihaona eto raha sitrapon'i Jesosy Tompo. Dia samia mahery daholo dia tahian'ny Tompo daholo ô. Aleloia. Amen. Veloma tompoko.